Nandritry ny fandresen-dahatra natao ny maraina dia nilaza i Maître Eloi Ratefimahefa, mpisolovava ny antoko Tiako Madagasikara, fa na inona na inona didim-pitsarana mivoaka dia mbola afaka tohizana ny fametrahana ny fitoriana eny amin'ny tribonaly. Tokin'aina, ny tokin'aina, misy foana ny tokin'aina, matoa nanoratra, matoa niteny ny zavatra notenenina sy ny karazany dia misy ny tokin'aina. Fa anjaran'ny fitsarana ny mi-équilibrer ny porofo sy ny argument izay nentin'ny andaniny sy ny ankilany tao anatin'ilay izy. Izay izany, izay ny zavatra any ary ny zavatra tsara homarihina aloha n'inona didy mivoaka eo na tsara ho antsika na tsy tsara ho antsika dia mbola afaka manao recours foana koa na ny andaniny na ny ankilany. Mandra-piandry ny didim-pitsarana anefa dia nilaza i Maître Hanitra Razafimanantsoa, député tim, fa efa hita taratra ny didim-pitsarana hivoaka raha nihaino tsara ny teny nataon'ny fampanoavana izay mandrisika ny mpitsara amin'ny valin'ny didim-pitsarana. Izany tsy mamoaka didy ny fampanoavana fa mi-influencer amin'ny famoahana ny didy ireny. Izay. Tsy hoe voatery manaraka koa izy nefa fa mi-influencer izany efa hita taratra ny zavatra ho avoakany eo. Nanambara ny Fitahirinirina Randriamasinoro, kandida ben'ny tanàna teto Antananarivo Renivohitra, fa tsy hampihemotra amin'ny asa manandrify azy izany. Ny tiako lazaina izany dia hoe ny fitoriana rehetra izay natao noheverin'ny tribonaly fa tsy mitombina ary nolavina daholo ilay izy. Izay no zavatra misy, tsy mampakivy izany fa ny teneniko hoe izy ity io rehefa natomboka izy ity dia tohizana foana. Be dia be ny lalana mbola azo atao ahafahana mikatsaka an'izay fahamarinana izay. Zavatra atao izany tsy hanao réaction à chaud hoe izao ny zava-nisy androany dia avy hatrany dia hiteny hoe tsy maintsy izao na tsy maintsy izao ilay izy. Fa araka ny teneniko teo hoe arakaraky ny fiovaovan'ny toe-draharaha no ahafahana manohy ny fitakiana izany ny zavatra rehetra atao. Nanome ny heviny mikasika ny didy navoakan'ny tribonaly i Maître Willy Razavinjatovo alias Olala, mpisolovava. Tsy maintsy misy foana ny faly sy malahelo manoloana ny didim-pitsarana, hoy ny nambarany. Mbola misy raharaham-pitsarana na tiana na tsy tiana, tsy maintsy misy foana ny afa-po ary misy ny tsy afa-po. Ho an'ilay olona hoe tsy nahazo kosa, mora hoe eritreritra amin'izareo ny tena hoe malahelo satria izay ny zava-misy dia mampirisika an'izareo hoe ho eto any kosa izay tany izy.